Ny tombokosa ny sandraolona izay tsina tsiartena vokatry ny fisotroatoaka be loatra niditra teny amin'ny sampana famelomanaina ny agerant mpifilota amin'ny farantaona sy ny omaly ny taombaovao. Fanadihadiana Norbert Akotomalala atranty. Ny sasamanilan'ny olona nyraisin'ny sampana famelomanaina na ny reanimation tetsy amin'ny agerant dia vokatry ny fisotroatoaka diso tafahoatra avokoa ka tsinatsiartena. Ny tao amin'ny reanimation médicale toxicologie clinique indray tamin'iraika amby telopolo desambra dia nisy olona sivy ny olona nampidirina tao. Ny efatra tamin'izy ireo ny voatery tsy maintsy nytazonina, dimy izany afaka nalefanody rehefa vita ny fandraisana tanana. Ary ny efatra tamin'ireo sivy ireo dia intoxication aiguë alcoolique, coma éthylique moa izany ny filaza azy. Nisy accident vasculaire cérébral, nisy le fikasana famonotena na tentative de suicide. Tsy nisy fahafatesana tamin'iraika amby telopolo desambra tao amin'ny réanimation médicale. Fa ny 1er janvier nisy olona 70 ny raisina tao, 20 tamin'izy ireo rehefa vita ny fandraisana tanana dia afaka nalefanody izy. Fa ny sivy izany voatery tsy maintsy nytazonina. Ary tamin'ireo 70 ireo nefa dia ny folo dia intoxication aiguë alcoolique avokoa, coma éthylique avokoa izany. Ray nisy vehivavy tamin'ireo, dia fa nisy fahafatesana anankiray tamin'ireo coma éthylique tsy ny fo izany dia tsy tratra, tsy vita, tsy tratra mihitsy. Zay izany amin'ny ankapobeny latsadatsaka kely kokoa ny tamin'ity ny olan'ny raisina, fa ny intoxication alcoolique izany dia tena miatsasaka ny olona niditra tao amin'ny réanimation médicale dia izay avokoa. Ary nazotsika amin'ny teny izao ireo vao zao maraina izao dia vao nisy anankiroa vao niditra indray ihany koa, dia moa izany tsy ao anatin'ny kôty intsony fa vao zao zaontsika amin'ny teny izao dia mbola misy intoxication alcoolique ihany koa. Raha oharina tamin'ny fetin'ny krismasy dia nitombo nisan'ny olona tsy natsiaritena vokatry ny fisotroatoaka be loatra niditra teto amin'ny famelomanain'ny agerant. Mbola anatin'ny fampiarabana ny rehetra amin'izao hoy ny mpitsabo ko manentana ny rehetra hatrany mba ahay an-tanjalanja sy ahalala olona amin'izay resaka fisotroatoaka izay.